Tsy maintsy manohy miasa ireo mpibata entana eny Anosibe na dia eo aza ny fihibohana noho ny tsy fisiana. Tena marina zany zao de zao a, zay a misavorovoro fotsiny eto, zay anao lafa mpangalatra indraindray amin'ny 11 de efa midy, de lasa daholo ny dokera, de tsisy karamana tsony. Am'izao zao zao de ohatrany hoe vao misy alaina kelikely karama, de misy manome karama moa, de misy tsy manome. Nihena tsy toy ny mahazatra ny vola azo, saingy aleo misy kely ny eo am-pelatanana toy izay mandry fotsy. 700, 800. Taona entana 20 zao lasa raisy izy 300, 400, zao maro zana mahita 2000, 5000. Niandrandra fanampiana izy ireo satria sarotra ny mamelona ny fianakaviana. Zanako fa lehibe daholo de tsy mamelona azy raha tsy ny tenako rery ihany, tenako rery ihany mamelona azy. Na vadiko raha tsy mamelona mihitsy indraindray. Zanako anankenina, tsy maintsy mitady vola.